Eo amin'ny enimpolo isan'ireo nanao fitiliana sofina maimaimpoana ny marena teo izay niarahagna tamin'ny fikambanan'ny Lions Club Tsambava izay fiara-miasa tamin'ny ekipa medical chinoise spécialiste amin'ny sofina. Teto amin'ny hôpitaly be CHRR Besipaka Tsambava no toerana safidianana nagnanovana izany izay nentina nankalazana ny andraisam-pirenena ho an'ny marena. Ka nitarika izany ny filohan'ny ny fikambanan'ny Lions Club eto Tsambava. Amin'ny mahandro iraisam-pirenena ny momban'ny sofina androany dia mankalaza izany eto amin'ny hôpitaly Besipaka ny fikambanana Lions Club eto Tsambava. Ananampy anay tamin'izany ireo manam-pahaizana sinoa, spécialiste sinoa tamin'ny fanampiana fijerevana ny marary eto amin'ny hôpitaly. Izay sorana azy ireo manokana amin'ny fanatanterana izany asa izany. Izay ho raisiny siroa maimaim-poana izany momba azy, tsy ho raisiny Lions Club anjara koa ireo fanafody izay ho an'izany marary izany. Dia mbola manentana antsika rehetra koa izany Lions Club eto Tsambava indrindraindrindra amin'ny fanatonana dokotera raha misy zavatra tsy mararirary sy ny sisa, ary indrindra ny fanampiana azy ireo eo amin'ny fitadiavam-bola izay ataony entina hanampiana ny marina fa ny faraka ambin'ny folo ny volana oktobra ho avy izao kosa no agnatanterahagna maimaim-poagna ny fifijerena ny maso sy ny fitiliana diabete ho an'ny rehetra.